Anisany miteraka adievitra eo amin'ny sehatra politika mofo ny mbola tsy fisian'ny fiantsoana amin'ny fomba ofisialy ireo mpifidy. Maître Avoko anisany kandida amin'ny fidianana dia nitondra ny fijeriny momba an'izay. Mbola mijanona ho volavolana didim-panjakana mampiantso ny mpifidy ary milaza ireo tetiandro amin'ny fanomanana ny fifidianana no nivoaka tamin'ny filakevitry ny governemanta ny herinandro lasa teo hoy Maître Avoko, filohan'ny antoko Madagasikara afaka na ny mafy. Mbola miandry ny fankatoavana avy amin'ny filakevitry ministra vao tena ofisialy araky ny nambarany fiantsoana mpifidy. Ity kandida ity izay mampiatsiahy fa maika ny famoahana ara-panjakana ny fiantsoana mpifidy izay tokony 90 andro mialohan'ny datim-pifidianana farafahakeliny ary tokony alohan'ny 9 aprily fisokafan'ny fandraisana ny antota taratasin'ny kandida ho filoham-pirenena. Somary magaga ihany aloha tena mahavalalana tanteraka raha ho anay kandida zany no mijery ny zavatra misy no an'ny vahoaka manontolo mihitsy satria raha tsy diso ny conseil de gouvernement efa niresaka an'izy io ary tsy maintsy mandalo amin'ny conseil des ministres moa zany mazava ho azy ny CENIT efa vonona, ny communauté internationale efa vonona, ny vahoaka raha teo koa efa tena hoe mieritreritra hoe raha izay no ampilamina ny firenena ny fifidianana amin'ny 24 juillet dia tokony ho tanterahana zany. Kanefa dia raha ny fahalalako azy isaky ny alarobia ny fisian'ny conseil des ministres tsy isy indray zany ny conseil des ministres raha pitso alarobia dia ny amin'ny heriny efa miditra herinandro masina rovinga zany ny isian'izay conseil des ministres zay ahafahana miantso ny mpifidy mamoaka ny lalàna zay mifandraika amin'izay. Ka iverinay zany fa tokony etsiketsika ihany ny vahoaka, ny kandida, ny CENIT mampatsiahy ny mpitondra fanjakana ao anatin'izay fampiantsoana ny vahoaka ofisialy zay satria maheno any amin'ny radio maro samihafa ohatra ny CENIT zao dia efa mandefa karazana publicité, karazana scénario kely manainga ny vahoaka ifidy mampafantatra ny vahoaka an'izay adidy zo fifidianana zay. Ka everiko fa zava-dehibe ny fiarahany rehetra miredona ho an'ny fitondram-panjakana amin'izay fanaingana mpifidy zay. Ary manoloan'ny tsy fandriam-pahalemana izay mahazo vahana eto amin'ny firenena dia anisan'ny sosokevitry ny mafy ny fanomezana andraikitra ny mponina amin'ny alalan'ny système ADL ka ny faritra Atsinanana no anaovana ny andrana voalohany. Isan'ny andrana nataonay ao anatin'ny 2 volana ny dina nataonay farany teo moa zoma, ny sabotsy, ny alady tany Toamasina, Vavatelina, Fenerive-Est le hoe système ADL na hoe autodéfense locale fiarovatena isan-tanàna. Io zany dia fiara-miasa tanteraka amin'ny mpitandron'ny filaminana sy ny vahoaka zany hoe mametraka fitaovam-piarovana amin'ny zoro efatra ny tanàna tahaka ny hoe lefona na antsy na sabatra na telefona ny sifflet. Ka raha ny zorony anankiray ny jiolay no manafika dia mihetsika avy hatrany le zorony anankitelo mandray ny telefona reo zorony anankitelo eo miantso ny mpitandron'ny filaminana avy hatrany. Ny mafa izay manohy ny fiteteza-paritra tafiditra amin'ny fankalazana ny 7 taona ny joron'ny kung-fu. Ny sabotsy ho avy izao ao amin'ny lapan'ny tanora sy ny fanatanjahantena no anaovana ny fanovanan'ny birao ny federasiony malagasy ny kung-fu. Ny alahady ho avy izao kosa dia izy ny filaharana lehibe ataon'ny mpanao kung-fu eto Antananarivo hiainga amin'ny 7 hekitara ary andalo any Ampefiloha sy Anosy.